siramamba hanatsara ny famokarana sy ny famatsiana rano ka rano ny asa izay tanterahina famokarana ny mandro seza ka isan'ny antony ny hano efa vita izao fotoana izao. Ny taona 2017 sy 2018 arivo no nisy ny fampiasam-bola farany tety mandro seza miaratsy ny fodidrafitra akoa ny tsy fandrano. Folo isanjato ny asa no vitatra eto. Ity asa ity dia tafiditra amin'ny retikasa izay vadiny BEI na ny Banque Européenne d'Investissement vola famatsiam-bola izay mitentina 60 €. Sy lasa teo dia nisy ny asan'ny tanterahana izay tsy maintsy nampiasa ny famatsiam-rano ka nahatonga ny tokantrano maro tsy nanana rano teto an-drenivohitra. Mbola izy moa izay fahatapahana ny alohan'ny ampihodorana tanteraka ity fodidrafitr'asa ity izay vinavinaina ho vita ny fiandohan'ny taona 17 anisan'ny ana fanafarana fitaovana avy any ivelany izay ary ireo pitsopitso ny arataratasy samihafa. Ny rano izay ho vokarin'ity fodidrafitr'asa vaovao ity dia anampiana amin'ny rezervoiran'ny fiadanana izay mamatsy toerana maro. Dia 900 mètre cube roa izany hoentina anampiana mba hatsara ny taon'ny rano mivoaka amin'ny ouvrage tany any efa surexploité. Sivifolo metatra toratelo isan'ora no rano diovina ao anatiny rehefa vita ity fodidrafitr'asa ity. Teo aloha dia avy eto mandro seza avokoa no mamatsy ny tambazotra fa efa misy ny fitsinjarana izao raha tsy laza afa-tsy ny eny faralaza izay mamatsy ny tapany avaratra andrefana. Misy ihany koa ny eny isabotsina milaza afa-tsy ireo. No mamafisiny ity tompona andraikitra ity fa misy ny fijerena isan'ora ny rano izay tsinjaran'ny jirany vao marina fa madio. Raha toa ka mety misy kely ny amin'ny mpandeha dia noho ny fantsona hatranainy no mahatonga izany raha ny fanazavana voaray. Voafaritry ny lalàna moa fa raha mihoatra ny folo taona ny branchement dia efa tota raha misy ny olana dia andrey mpanjifa manatina ny jiramasy miantoka ny fanolona ny fitaovana.